Madame, madame, azafady, journaliste ao amin'ny Ny Marina Lazao, saika ametraka fanontaniana kely raha mety tompoko. Mandeha télé zany zaho henaniky olo fa avy. Ah. Eny, manao micro trottoir kely zay. Za fa hiboaky télé avao zany a, mademoiselle gn'atiky fa tsy madame. Da numéro 2 zany, aiza le trottoir? Ah, tsy mila trottoir fa eto ihany le izy ka. Apetraho le fanontania tompoko fa hainao avao fa misy ny polisy de légumes amizao a. Zaho vao avy nividy karaoty vo ovy zany sao de ahin'ireo bazoka avao. Ahoana tompoko a no ahitanao a izao toetra raha misy eto amintsika zao a, ny fivorivoriana sy ny tariny? Za manoka aloha, le vorivory tena tsy mety aminahy satria tsy misy garantie par Dieu. Lohanao maty eo, maty ho an-tanindraza aloha tsy de m'intéressé anahy satria tsy raha midika maty ho an-tanindraza anao ko da direct amin'ny paradisa. Aleo koa za maty manao manaka ny fatin'alika, maty ara-pitiava. Ary zahay vahoaka madiniky mivorivory eo salaka amin'ny gilet pare-balles ireo. La bombe lacrymogène tsy miprévenir ary aza adino fa hanao trasiny lacrymogène io ataonao ho avy eo numéro 1 jusqu'à 13 handeha sauver-nao na hagnampignampy volanao d'hôpitaly io. Numéro 0 gnavy. Sy iza numéro 0 fa le devoly hangalaka anao. Manaka anahy manoka aloha tsy andesin'ireo mivorivory maiky igny avao. Ah, manino ireo aby vonky vola aby io, manino ireo aby avao samy mivorivory eo fa tsy mitaotao olo madinidinika ariky? Ary ahoana indray le hevitrinao a momba an'le chou-fleur? Nalaza ny chou-fleur raha dregny olo tsy tia chou-fleur na antany vidy chou-fleur aby. Engaviko fotsiny ireo nitrotrotrotro chou-fleur aby io zany no fa tafidy ho président nareo a. Mangala sary miaraka amin'ny chou-fleur da mba igny apetrapetraka amin'ny tragno mpanjaka rehetrarehetra. Non le beau ela ty question anao ty fa za vatany tsy te ho maty ho an-tanindraza. Kely sisa tompoko. Ahoana indray a no fahitanao any numéro 3? 13 moa no tianao zaka sa 3? 13 raha sa 3? Non, le numéro 3 quoi. 3 fa tsy 13. Ah, le 13 moa lasany citeny, lasany cité, lasany citeny azafady hein. Ah, ndreo sokafiko soa avao zany gnanahy ny tratrako. Meonareo chance numéro 3 satria maro zany ny raha nandalo tamin'izy nitondra teo: nisy ny Covid, nisy ny cyclone, sy nananana fotoa zany izy hanatanteraky ny vandivandiny zakany aby ohatran'izay ny RN13 sy ny tariny, fa meonareo chance izy. De alohan'ny hanohizako le resaky zany, mba misy question kely koa tiako posevana aminao. Maheno tompoko. Zafady raha entre asika rô lahy vao ty question maro posevanao anahy ty moa misy bob lofa avy eo sa manao akory? Sao de misy resaky pasipala ahafahako mizaka manko manohy ny resaky. Miala tsiny tompoko fa tsisy resaka financement mihitsiny ka zay hevitra ao no lazaina. Eh, kay tsisy bob ty raha ty fa Bob l'éponge, zaho navandivandy fahatany. Ary ianao tena mahay mamorona mihitsiny, raha natao hira zao de ahoana ny anao? Ah, fa artiste nahazo vola ao, artiste nahazo vola ao ne mahazo mihirahira fahatany avao, milalalala avao vavanay reo satria reo fa nahazo vola. Fa manaka anahy sy nahazo vola zany da aleoko mizaka ny marina aho. Ha, vitako anie manao danse ny eo aty lehilahy mitovitovy tarehy aminahy da ahoana dako izy no misanga akekiko bebe maso. Jerry Marcos. Haiko anie manao danse ny Jerry Marcos igny no ohatra za ka nisy vola nomeny anahy. Manao danse marche arrière avec la roue. Vitako zany no fa misy ny vola. Foroniko haiko sary nahiny aby zay sy nahiny. Fa tsara aloha le clip. Zay mahatonga be partage fa ny lainga agnatiny ao oka aloha de tena mameno koveta. Mais bon, izaho tsy miraharaha na iza na iza ngilany sanagnako asa misy tagny. Tena haiko le hiranareo. Numéro 3 meilleur, numéro 3 fader, numéro 3 sauveur. Ino raha tsy vitan'ny vola? Mampiresaka an'io, mampizakazaka fahatany. De isa zao a ny olona ho fidinao? Zaho tsy fidina so mifidy numéro 14 satria fa mipetrapetraka aby anie ny valim-pifidianana nefa ao aby. Mbô tsy nanomboka avao fa vita, fa ao daholo ny résultat. 3000 personnes ny nilatsaky, 7000 ny résultat. Rehefa manomboka 18 taona dia adiditsika vahoaka ny mifidy. Miasa bojo ny tegna zao zany, miasa bojo ny tegna miresaka etoa zao. Anjaranareo mifidy ny tianareo fagnanana hafasiko farany no bosifainareo ny examen miaraka amin'ny labozia, ny fiakaran'ny vidim-piaigna, ny insécurité, ny raha ratra, ny jiro tapaky sy ny tariny no bosifay an'io nareo, da fidio ny tianareo. Ino? Mandeha amin'ny télé moa ty raha ty a. Angatako fiaraha miasa. Fa manino zany zahay artiste tô tsy nisy nitoka havandivandy hanao ny promotion nareo, hanao ny propagande nareo? Mitondroka aminao koa zaho zany, andriamatoa Sutem. Zaho manko mahay teny, anao moa mahay teny anglais, zaho mahay teny anglais. Yes, I am over to boss with you. Vonona zany zaho hiasa hiaraka aminao. Open sa over? Bon, vonona zany aho hiasa hiaraka aminao with the propaganda, everything, every that to be manao ny raha rehetrarehetra jiaby. Ho an'izay koa, ho anao dada, raha ianao te hiaraka hiasa amiko, de vonona ihany koa za. Anao le lainga rehetra, lainga nataonao tamin'ny taloha igny, vitako daholo koa manao an'izany. Donc afaka micontact anah anareo. You can to contact me, hein, Mr Tuteny. Ary ianao koa dada, afaka micontact anah anao. Averitsika magro. See you, bye bye. Misaotra tompoko, misaotra betsaka.